Simoji manolotra anao ny logité. Vao shampoing no manolotra anao ny logité. Tino atao hoe dalina sany platy kabone madio mora diovina manolotra anao ny logité. Za yahay Matsiro irina andro na tsina vovotsira Tata Salt. Tata Salt manolotra anao ny logité. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Logité, miaraka amin'ny El Maleka. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans le JT. Tech Supreme Center, Beururke Box 501, 4e étage. Vous présente Zoma fatelo amby roapolo ny volana May miarabantsika rehetra mpanaraka ny Drumina dia tonga soa atao anatin'ny logité ho an'ny androany. Miaro sorojo ravaka no miaraka manolotra ity tapany voalohany ity ho an'ny logité manao any ianao. Miarapany Riza Tahina dia miarapany mpanaraka ny Drumina ihany koa. Ny tapany faharoa indray kosa dia iarahantsika amin'ny Francis Turbo ao anatin'ny miteny telefona fa isy ihany koa ny tranga ny fahaizay ary ny insolite sy ny minute sport ao anatin'izay tapany faharoa izay. Ny tapany voalohany ary ho atombotsika vetrana amin'ny actu. Miaina sy miary mandrivon'ny vato. Toute l'actu en toute sérénité avec les assurances Aro. Indraimbavy eo amin'ny vaovao politika no anomboantsika azy nisy ny fivoriana izay nataon'ny vondrona mapara io arivo io ary tapaka tamin'izany fivoriana izany fa i Andry Rajoelina no ofilo nasionaly ity vondrona antoko politika ity tsy ny coordonnateur général intsony na ny mpandrindra ankapobeny izany no hitarika n'ity mapara ity manomboka izao anangana birao vaovao nasionaly vaovao ihany koa ny mapara ary aorian'ny fitsanganany birao nasionaly vaovao io vao andinika ny mety ho toeran'ny mapara eo anivon'ny tontolo politika na hiditra ao anatin'ny fanoherana izy ireo na tsy izay no tapaka atao anatin'izay fivoriana izay fa nisy ihany koa ny fanazavana nomeny avy ao amin'ny vondrona eoropeana mikasika indrindra ny famantsiana izay ho ameny izy ireo any Madagasikara na ilay antsoina hoe FED. Ny fanamafisana ny rafim-panjakana, ny fanarenana ireo foto-drafitrasa, ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ary ny fampandrosoana ny fampianarana ireo no fandaharana asa izay hovatsiny ny FED fa 2020. Maharitra fitotoana ilay fanampiana tsy averina avy amin'ny vondrona eoropeana ao anatin'ny tahirom-bola eoropeana ho an'ny fampandrosoana na FED andia amin'ny 2020. Mitetina 5.7 miliara ariary io fanampiana io izay ho ampiasaina manomboka ity taona ity ka hatramin'ny taona 2020. Miankina amin'ny vokatra azo amin'ny fampiarana ireo fandaharana asa no ampiakatra na ampiaina io vola io raha ny fanazavany mahasoivony vondrona eoropeana Leonidas de Sapsidis androany. Isy raha teo ny fanaovana tombana amin'ireo ezaka vita isaky ny roa taona ka miankina amin'ny fitantanan'i Madagasikara ireo vola ireo no azahoany fanampiana ambony na tsy. Ny fampiasana ny vola amin'ny tokony ho izy anefa ny teny ilaina raha amin'ny toerana misy amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana. Tsy ny vola na ny tahirim-bola akory no azahoana vokatra fa ny fampiasana azy ireny amin'ny tokony ho izy. Na izany aza nefa dia miandry ny dinika amin'ny mpitondra fanjakana malagasy ny vondrona eoropeana ahafantarany izy ireo izay fandaharana asa tokony ho tanterahana ary vatsiana vola. Ny 5 jona izao no isy izay dinika izay raha nambarany ny masovony ny vondrona eoropeana. Raha amin'izao fotoana izao aloha dia amin'ny ambangivangony ihany no fantatray ny politika akapoben'ny fanjakana. Mila faritan'ny mpitondra fanjakana mazava tsara noho izany ny fandaharana asa ampampandrosoana. Ny tsy maintsy atao ny tetiandro anaovana izany. Ankoatr'izay dia misy ny fanaraha-maso amin'ny fampiasana io vola io raha amin'ny fanazavany ireto tompon'andraikitra ireto na dia tsy ho voasakana 100% azy zany mety ho fioaram-pefy amin'izany dia matoky izy ireo fa ho voafehy ny fitantanana io vola io amin'ny tsy ara-drariny. Isan'izany ohatra ny fitantanana ny vola anamafisana ireo rafim-panjakana vola alefa mivantana ao amin'ny tahirim-bola pirenena izay mitetina 4.3 miliara ariary. Fa ny aona tamin'ireo solombavam-bahoaka ihany koa ny ministry ny asa vaventy androany.
Mandritra izany no namelabelarany ministra ny asa vaventy io ny asa izay ho tanterahany ireo lalam-pirenena no imasony ity ministra ity ny fanamboarana azy ary anomboka amin'ity taona ity ny fanamboarana ny ampahany izay lalam-pirenena izay. Ny lalam-pirenena faharoa, fahaefatra, fahaenina ary fahafito ny tena maika ny fanarenana azy amin'izao fotoana izao raha mifanazavany ny ministry ny asa vaventy androany satria iankinany toekareny Madagasikara ireo lalana ireo. Ohatra amin'izany raha mifanazavany ny ministra ireo tetezana roa amin'ny lalam-pirenena fahaefatra. Efa tahorana ny tetezana Betsiboka sy Kamory. Raha tapaka nefa ireo tetezana ireo dia tsy hisy ny famatsiana solika sy ireo entana ilainy ny mponina andavanandro any amin'ny faritra avaratra. Tsy voavatsy entona fandrehatra tahaka izany ihany koa ny eto an-drenivohitra. Tetezanareo $10 millions pour ny Kamory, $4 millions pour ny Betsiboka. Ny Betsiboka sy ny Kamory amin'ny farantaona vao manomboka le asa goavana. Azonao fa le asa madinika efa nataonay mba tsy ho tapaka le izy ary mandritra ny fanamboarana anazy aza matahotra tsika menakafa tsisy lalana ho tapaka zany. Dia io zany tsy vita hoe arenina tanteraka le izy fa be dia be zany vola $10 millions zany entina natetezana anankiray le pont Kamory fa le fanamboarana azy tanteraka tsy zany fa fanamboarana azy mba hoe afaka 10 taona indray zany voakasina. Ny tsy fanajana ny lanja tokony hoentin'ireny fiarabe ireny no mahapotika vetivety ny lalana raha mifanazavanin'ny ministra. Na dia fa namoaka didim-pitondrana niaraka aza nefa ny ministeran'ny asa vaventy sy ny fitaterana amin'ny tsy tokony andehanany fiarabe mitondra entana mihoatra ny 520 taonina amin'ireo lalam-pirenena sasany dia mbola misy ihany izy ireo no tafaporitsaka noho ny golikoly. Isy noho izany, ankoatra ny fisian'ny fandanjana ireo fiarabe ireo, ny fahametrahana ny fiefy tsy atonina ireo fiara mahazaka vesatra mihoatra ny tokony ho zakan'ny lalana raha mifanazavany ny ministra ny asa vaventy. Fa mbola mitohy hatrany ny resaka mikasika ireo fandravana ny trano misy 20 tetsy akadimbahoaka. Misy moa ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana manoloana izany izay tarihin'ny ministeran'ny mponina sy ny fiahiana ara-sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy. Natsangana ary ny cellule de crise sehatra iray hoentina hamahana ny olana mahakasika ity raharaha ity ary ifanakakaizana bebe kokoa amin'ireo mponina eny an-toerana mba hitadiavana vahaolana aingana sy maritra. Tsy hijanona hatreo anefa ny ezaka ataon'ny ministera fa hitohy hatrany mba hampiravina ireo disadisa misy amin'izao fotoana izao amin'ny maha-ministera mponina azy. Fa mikasika izay trano izay hatrany ary izay fandravana izay hatrany ity trano iray ity kosa dia atao hoe hafa indray kosa. Trano iray eny Analakely no saika kila frehatra androany lehilahy marary saina no fototra izany loza izany. Atahorana ny firodanan'io trano io loza mitatao ho an'ireo mpivarotra sy mpiantsena mandalo eny amin'ny manodidina azy. Saika loza no niseho teny Analakely androany maraina narehitry ny lehilahy marary saina iray ny trano fatoriny so fa tonga ara-potoana ireo mpamonjy voina ny fehiny afo tsy nisy ny naratra na ny ainana fohy vokatry ny loza. Fa misy adala mipetraka moa dia efa nandoro izy tamin'ny voalohany dia fanoroa indray tamin'ny maraina. Inona mahatonga anazy mipetraka sa hoe ao no tena mba ahitana le trano ao tsisy varavarana le izy dia mba ao zany izy mipetraka dia mampirehatra afo ao izy tsy haiko mahandro rehetrarehetra voalavo ohatr'izany. Tsy voasamba no nandoro trano tahaka izao ilay marary saina fa ny telony izay no nanaovany izany. Trano tsy misy mipetraka intsony ity saika kila frehitra ity. Tsikatra ihany koa fa misy tsy fahatombanana ny trano atahorana ny hirodana ny amin'ny fotoana tsy ampoizina. Fa mitresatresaka aloha fa efa niala daholo ny olona fa le avary amin'ny sisa sisa. Raha ny hita eny an-toerana nefa dia mbola misy olona mivarotra trano eo ambany rihana misy ny trano atahorana hirodana loza mitatao ho an'ny daholobe indrindra ireo mpivarotra sy mpividy entanao. Toerana fivezivezen'ny olona raha teo ny eo amin'ny manodidina tokony hisy ny fijerena akaiky ireo trano mampatahotra tahaka izao. Eo amin'ny vaovao avy an'ny Toamasina indray kosa dia naoraka tany Toamasina ny fahatratrarana basy misa 300 mahery ary dia Idino Beanjara no mitondra ny vaovao fanampiny mahakasika an'izay. Vody basy misa 700 sy loam-basy na canon misa 730 miampy bala misa 700 sy 500 sy 300 saika ampidirana tsokitsoko no sarin'ny mpitandro filaminana androany tetsy amin'ny sirana an-tsambon'ny Toamasina. Raha ny fanazavana voaray dia efa tonga teto Toamasina tamin'ny 9 aprily lasa teo ireto fitaovana mahery vaika ireto ary nafenina tanaty fiarabe iray. Avy hatrany angamba dia lazaina fa olona sara sitrapo
no napita aminay ny renseignement zany manodidina ny fidiran'io basy io eto amin'ny Serana Sambony Tomasina. Izy io zany dia tanatina fiara anankiray zay mazava ho azy nividina tany ivelany tany any fa raha le connaissement no jerena dia hoe effet personnel ny ao anatin'ilay fiara zany. Ka ny fivoan'ny fiara moa eto amin'ny port dia tsy maintsy mandalo ambaratonga maro satria tsy misy zavatra mivoavoaka fahatany zany na dia effet personnel na rio dia tsy atokisana. Tsy atokisanay na izay ny fosoratra ao dia tsy maintsy nijery anatiny zahay zany. Ka dia ny fahitana an'io zavatra io zany tsy maintsy nanokafana an'ilay fiara dia ireto zavatra hitantsika tao. Mbola tsy fantatra mazava atreto ny tena tompony ireto fitaovana ireto efa ampanaovana ny fanadiadiana kosa ireo mpitandro filaminana. Effet personnel ny voasoratra ao nandainga zany le olona. Ka dia zay zavatra zay moa tsy maintsy anokafana famotorana avy hatrany ho tadiavina aloha le ramatoa anankiray zay voasoratra anatin'ity commencement ity efa napitaina amin'ny ekipa ny police judiciaire any Antananarivo io dia efa karony izy manomboka amin'izao tolakandro zao. Mitoy ny famotorana andro any hariva, ny telefôna rehetrarehetra efa voangona, ny fifandraisana rehetrarehetra ny telefôna tamin'izay olo zay sy ny mpapiditra ny entana dia efa azo daholo. Ka dia ao anatin'ny famotorana izay manantena fa tsy ho ela dia ho bouclety procédure ity. Introduction clandestine de fusil de chasse. Zay zavatra tsy eken'ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Manao famotorantsika dia teo ihany zany ny dénouement ny tirara ty. Ny tany Antsirabe ndray kosa dia ny ely ny tsao fa misy ny alajaza. Tonga hatramin'ny ononony amin'ny fisiana fangalarana tova mihitsy azy zany. Zazalahy kely iray 12 taona mpianatry ny CEG ao Somalaza no tsy hita hatramin'ny 12 meteo ka niteraka resabe tao an-tanàna saingy efa hita moa io zazalahy kely io androany. Arahantsika izao ny fanadihadiana mahakasika izay. Naoraka tato ato ny fisian'ny halajaza teto Andrenivohitra Ivakinankaratra. Nampanany vahoaka indray ny mety fisian'ny halatra taova izay tranga efa namifaraontsana ny mponina Antsirabe taona vitsy lasa izay. Zazalahy kely iray 12 taona antsoina hoe Gino very tamin'ny 12 Mey no nitarika ny sahoan-dresaka efa nandefasana filazana zazavery tamin'ny haino manjery maro teto Antsirabe izy io. Very izy tamin'ny 12 Mey 2014 dia efa nanao filazana zazavery taty aminay moa ndray aman-dreny le 13 Mey. Dia vao amin'izay nandeha le resaka izay eny an-dalana eny dia mandeha le resaka hoe nisy namono io zazy io, maty tary io zazy io. Fantatra nefa ankehitriny fa efa niverina tao an-tranony i Gino. Izay moa zany zao mbola eo an-dalam-panadihadiana anazy hoe inona marina zava-nitranga nandritran'izay 10 andro tsy nahitana anazy zay. Satria dia hoararao tokoa hoe satria zany be da be ny ray aman-dreny mitayitaina no hoe miverina indray ilay olona pakafo, pakatova fa hatreto aloha zany zay mbola eo anatin'ny fanadihadiana dia izay olona ny akamaroany izay nanao zazavery tato aminay aloha dia presque hita daholy miverina amin'ny ray aman-dreny daholy. Fitsoahana ny tokantrano no tranga mateti-piseho amin'ny fahaverezan-jaza toy izao araka ny nambarany tompon'andraikitra. Eo no misy ny disadisa ny ray aman-dreny sy ny zanaka dia le zanaka matetika le zanaka hoe mandray initiative mandeha mitsoaka. Misy ihany koa ohatra hoe le zaza manana problème any hoe te ho any amin'ny sipany dia nefa tsy samy resaka amin'ny ray aman-dreny dia tonga dia lasa izy matory any amin'ny sipany any. Dia misy koa le ankizy efa le ankizy zatra manao jeu dia aveo rehefa vita ny jeu any dia efa mianatra misotrosotro izy dia any mifampitaritarika any dia tsy mody. Dia misy moa zany le tena hoe ny tena kasasany hoe misy an'le ankizy avy any ambanivohitra alaim-pampiasa aty dia misy hiaran'le maltraitance le zaza le hoe ampijaliana dia reny rehefa hoe mahatsaro tena mijaly izy dia lasa izy mabositra. Ho mahalelaka misy ohatra dia zaza telo mianadahy no nitsoaka ny tokantranony rehefa nisy nanatitra tao amin'ny polisy androany maraina. Tsy latsaky ny folo ireo fitarainana fahaverezan-jaza voarain'ny sampandraharaha misanany zaza tsy ampy taona tao anatin'ity volana Mey ity. Any Antsirabe hatrany dia nanao sy ny fiara-miasa eo amin'ny fanatevenana ny fampiofanana eo amin'ny akademia miaramila any an-toerana. Ny commande nyity sekoly manofana manam-boninahitra miaramila ity sy ny filoha lefitry ny université n'Antananarivo. Nanamafy izany fanaovantsony izany ihany koa ny ministera mpiay azy ireo tafiditra ao anatin'ny fanavaozana ny fiofanana ao amin'ny akademia miaramila ity fifanarahana ity izay mifototra amin'ny fametrahana ny mari-pahaizana lisansa momba ny siansa ny fiarovana ho an'ireo mpiofana ao aminy.
iara-miasa akaiky manomboka izao ny akademia miaramila sy ny fakulté-ny teny amantsoratra ary siansan'ny mahaolona eo anivon'ny université n'Antananarivo nosoniavana ny alakamisy 2020 ny fifanarahana eo amin'ny rotontany amin'ny fametrahana ny fampiofanana ahazona ny maripaizana licence en sciences de la défense eo anivon'ny akademia miaramila fanohizana ny fanavaozana ny fampiofanana natomboka tamin'ny volana oktobra 2024 eo anivon'ity sekoly manofana manamboninahitra miaramila ity izany izany dia anome fahafahana anticiper ny zavatra dia mitranga eto tontolo zao am'izao andron'ny fanatontolona zao samy resa lahatra ny amin'ny mahazava-dehibe ny fisokafan'ny rotonta ao anatin'ity fiaraha-miasa ity ireo tokony andraikitry ny ministera voakasika izany l'enseignement supérieur de la recherche scientifique moteur de l'économie ary mifentra dia hoe vers l'excellence zay ka ao anatin'izany zany ny fivelarany ministère amin'ny sehatra rehetra mbola fandetoroka tamin'ny asa 72 dia nahita fa ny fiarahan'ny université sy ny miaramila dia greve dia mifanana androany a amin'ny latabatra boribory ary mitodika amina objectif iraisana zay zavatra zay dia zava-dehibe zay eto amin'ny sehatra ny firenena nanolo-kevitra mihitsy ny tokony anokafana lalam-piofanana mahakasika ny fandripahalemana sy fiarovana ho an'ny daolobe eny anivon'ny université n'Antananarivo ny ministry ny fiarovam-pirenena inany koa no antsika hijery ny vaovao avy any ivelany ao Afghanistan polisy iray no naratra pioko efata kosa no voatifitra ireo ny vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminan'ny Afghanistan sy ireo taliban izay nikasa ny hanafika ny consulat any Inde tao Herat androany tafian'ny taliban na ireo silamo mahery fetsika androany maraina ny consulat indiana tao Herat tanàna iray any andrefan'ny Afghanistan araka ny fantatra dia pioko efata no niditra ntsokosoko tao amin'ny faritra misy ny consulat any Inde ary nikendry ny hanafika ireo iraka diplomatika indiana niatra navetrany teny toerana nefa ny mpitandro ny filaminana ka rehefa raikitra ny fifandonana dia voatifitra avokoa ireo pioko efata araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministry ny atitandry polisy iray kosa no naratra na izany aza manamafy ny ministry ny raharaham-bahiny Inde fa tsy misy ahina avokoa ny ainy ireo iraka diplomatika indiana tao Herat matetika i Inde no lasibatry ny fanafiana trany no ireo tombotsoany ao Afghanistan ka i Pakistan no tondrony ho ao ambadika izany fanafiana izany namalizany avy hatrany moa ny ministry ny raharaham-bahiny pakistania androany ary milaza fa tsy misy pirofo ahafahana manamaro ny OAIA io araka ny fantatra trany dia manohana ny gouvernement tany Kaboul ny New Delhi ary mikasa ny anohana ratafika ny Afghanistan mba hanampy ny firenena io amin'ny ady izay ihany koa ny tapan'ny voalohany tamin'ny logité miaro sorojiravaka mbola hiverina tiany ianao iresaka ny fahaizay afaka fotoana fohy andray ny Francis Turbo ihany koa sika ao anatin'ny miteniteny foana ao aorian'ny tranga irana amin'ny Jerry Edouard sy ao aorian'ny tokambarotra